ny Radio Vaovao Mahasoa anao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Mihosin-dra tanteraka. Mihosin-dra tanteraka. Tonia, ohatr'izao foana ve ianao vao miditra ny trano e? Tena leo be anao kosa aho ka! Tsisy torimaso vanona mihitsy ny ahy fa sady mitebiteby no miandry anao lava eto. Marina e! Bavy a! Azafady rangaha fa mba nirevy kely fotsiny tany amin'ny akamako aho! Zany ve dia ilanareo vaniny be eo koa fa tsy. Humm! Hifo lava ny anao ry Tony a! Aiza ve tsisy masoandro miratra mihitsy ity fiainanao fa mamo lava sy pody alina! Humm! Tsy mety ka! Mifona re ry zoky vavy fa tsy hanao tsony a! Ary aza tezerana ka! Aleo mba hiditra amin'izay aloha ny bandy kely fa inona ary ity? Ho hitanao tsara izany ry Tony fa mbola tsy ho vohaiko trano mihitsy ianao an! Izay angamba ianao vao ho fay. Eo moa fa mba farany ny androany iny ry Tania a! Tena mifona e! Ah, salut razoky vavy a! Masaka angaha ny sakafo maraina ao? Sh! Ao am-bilany ao ny anao e! Nga mbola tezitra amiko foana ange ndry ry Tania a! Zafady fa diso aho e! Fantatro fa tsy tian-dry mihitsy ireny nataoko ireny. Humm! Dia efa nisava tsara izany izay ny toaka? Tsika kosa ve ry Tony dia hifampiteny lava ohatr'izao foana? Mankaleo mihitsy. Tsy andriko izay havitan'ny raharahako dia eo ianao sy ny tranonao. Oka moa izay ry zoky vavy a! Aza manao an'io e! Dia sahan-dry ve namela ahy irery eto e? Za anie mba zandrin-dry e! Ka rehefa manambady anie aho dia manana ny fiainako manokana amin'izay e! Fa tsy hiara-hipetraka aminao foana eto. Zany kosa aloha dia laviko ankitsirano e! Ty trano be ty ve ki mba lova navelan'i dada sy neny ho antsika dia ho lozan-dry fotsiny? Tsy lasa kosa izany a! Ny vehivavy anie tsy maintsy manaraka ny vadiny e! Tadiavinao ho aiza aho? Aleo fa resahako Mario dia ato ihany nareo mivady mipetraka ka! Trano malalaka be io koa ve dia andeha hanofa trano any nareo? Humm, ny hava-tiana tsy iaraha-monina. Fomba fiteny fotsiny izany amiko e! Ary za tsy havan-dry fa zandrin-dry. Ho hita eo izany e! Fa raha mbola io toetranao io aloha ry Tony no tohizanao an, tsisy olona ho tamana hiara-hipetraka aminao izany mihitsy eo. Indrindra indrindra, iza no hahavita hiaraka aminao? Maninona anefa raha miova e? Za zokinao vavy aza tsy mahazaka anao, maika moa fa olona hafa e? Iza no ho tia anao amin'izao? Tsisy hahazaka ka! Zay mihitsy no mbola tsy iarahako amin'ny vehivavy aloha e! Aleo za mba hanao fiainana tsara aloha mialohan'ny hirosoana amin'izany. Dia izao ve no eritreretinao hoe fiainana? Fiainana mivarina any an-kady e! Tanana zatra mitsotra tsy afaka mivokana intsony, vatana efa zatra alikaola tsy ho azonao hoferana intsony. Tsisy an'izany e! Aroaka aloha izay le moral fa tena leo be ny lohako ka! Enao no tsy te hanao fiainana any fa tonga de hanambady, maninona raha nanao masera koa haingana e! Tsy maintsy miteny aho raha mbola azoko tenenina ianao e! Ny adalan'ny hafa no imehezana fa ny adalan'ny tena tafihin-damba. Mieritrereta ry Tony a! Mandalo anie izao rehetra izao sy ny filàny e! Fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Ok zay hoa! Lasa toriteny be! Tsika anie tsy any am-piangonana e! Eo ianao fa ndeha hisakafo aloha. Ahoana leroa ny fahavononanao a? Efa vonona tsara zany ny tovolahiko? Eny re ry dada, efa vonona tsara e! Ka zao no ataoko an'se e! Ny tokantranonay sy ny renin'i se no nateza tahaka izao an, dia noho ny fandeferana. Mila mifampivavaka sy mifanaja ny mpivady ary mifanohana e! Marina mihitsy izany Mario a! Sady mba tsotra ery iny vadinao iny raha ny fahitako azy. Kristianina efa resy lahatra tahaka antsika e! Hay! Faly aho rehefa tianareo mivady izy e! Sady irariako koa mba hitohy tsara ny fifandraisanareo mivady sy tany ahy e! Ny zava-mitranga matetika mantsy amin'izao dia ny rafozana sy ny vinanto vavy tsy mifankahazo izany mihitsy e! Nefa mino kosa fa mama sy Tania tena hifanara-tsaina tsara a! Mama rahateo koa anie sady tsotra no be fitiavana e! Mora ifandraisana. Eny e, ny kristiana anie anaka tsy tokony ho liana ady e! Tokony hifankatia hatrany. Manome fitoerana ho an'ny devoly fotsiny mantsy raha hamboly korontana sy ady izany rafozana sy vinanto vavy izany a! Fa zao marina ry dada sy mama a! Maninona hoa raha tsy dia asarotina be loatra ny raharahanay e! Amiko mantsy ny fanamasinana any am-piangonana no tena zava-dehibe. Sady efa iaraha-mahalala fa ny fiainana rahateo efa sarotra. Sady raha mbola ampiana hofana espace izany koa vao mainka fandaniana mihoa-pampana e! Tena vonona hihafy anie izany zanako izany e! Zao ry Mario a! Andro lehibe amin'ny fiainanao ary tsy hiverina intsony. Zay ray aman-drenin'i Seko eto efa vonona ny hanampy. Dia nareo mianadahy ve no mba zanakay dia ho ataonay kitotoa ny raharahan'se e! Tsy hoe miaingitraingitra akory raha manofa an'ireny espace ireny an! Fa zao, efa voalohanay sy ny renin'se anie ny hofan'ilay espace e! Sakafo sisa no mba manezaka kely se! Tsy dia hoe mila voninahitra akory tsika fa hafa ihany ny manao zavatra tsara na dia tsotra aza e! Misaotra ry dada sy mama a! Tena hita hoe ray aman-dreny fitaratra raha nareo mivady. Raha misy ny sambatra dia izaho voalohany manana anareo e! Ary mba aiza hoa misy an'izay e? Lasa any am-panjaitra any izy nijery ny akanjony e! Ay! Ndeha hivoaka kely aloha izahay ary e! Sady mbola misy fotoana anay sy tany ahy izay vonjeko. Izany e! Ndao ary izato izy e! Tandremo tsara ny fakam-panahy anaka a! Indrindra amin'izao fotoana atomotra izao. Mahaiza mitandrin-tena mandrakariva. Eny re ry mama ô! Ary kay ve ny vadin-dry manana anabavy tsara tarehy be e? Ay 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 ay! Iza tsara moa ilay anarany teo fa ohatran'ny tsy tadidiko. Izy no misaina e! Zobaviko iny. Ho hafahafa ange izany fisainanao izany e! Tena ohatran'ny tiako kosa aloha izy e! Ohatran'ny potika aminy mihitsy ako. Mipetraha tsara re Tony a! Tsy mendrika an'iny ianao. Ianao ilay mbola manao fiainana tsy lamboto. Impiry moa no miteny sy mananatra anao hoe ovay amin'izay io toetranao io ry Tony? Zany efa io ve? Ary zay indrindra ary no ovako satria nahita azy aho, tena tiako izy ary tsy maintsy alaiko vady. Ka za tsy hanaiky an'izany naoviana naoviana ry Tony a! Efa mpihavana ange izao nareo e! Zobaviko ve dia andeha alainao vady? Tsy mety! Dia maninona? Lova tsy mifindra izany ko! Sady angaha mpihavana e! Havana lavitra izany sady havana tantaraina. Humm re ry Tony a! N'inona ataonao na inona, laviko ankitsy rano hatramin'ny farany. Mazava angamba izay teniko izay. Vehivavy hafa dia davina fa tsy misaina velively. Ka misaina no tiako e! Za tsy te hitady vehivavy hafa izany intsony. Sady zaranao ve iza ny vadiko de miova ho azy eny e! Ianao mivavaka, misaina mivavaka, za koa mety ho lasa mpivavaka. Ka zaho atsy hanaiky an'izany hatramin'ny farany. Ho hitanao tsara eo. Ataovy, ataovy. Ary aleo izao dia izao mihitsy aho dia hiteny any amin'ny ray aman-dreny misaina e. Dia tsy mba tianao mihitsy izany ny hahasambatra ahy fa ianao zokiko indray no hisompatra ny anjarako? Tsy misy resaka misompatra re zany ry Tony a! Ary tsy misy mbola niteny mihitsy tao hoe tsy maintsy ho i Misaina no anjaranao. Aa! Ze ataonao any rangaha fa ny ahy tongotra mby an-dakana tsy ampody koa na haninona ianao na haninona a! Misaina no tiako. Izy no alaiko vady. Mazava? Dia tsy nanaiky ilay Tony raha tsy lasa vadiny i Misaina anabavin'i Mario vadiko. Dia vita vetivety teo ny raharahan'izy ireo. Nefa anie Tony mamo lava e! Ary Mpiady aman'olona, mpanakorontana, tsy haiko intsony inona ny tsy haratsiana ataon'iny anadahako iny. Tsy lamboto e! Izay no azo ilazana azy. I Misaina tsy manan-tsiny kely fa nentanim-po sy nentanim-pitiavana fotsiny hoe Ny mpianadahy zany mba vadin'ny mpianadahy. Hanahoana re ny fiainan'izy ireo e? Andriamanitra o, ankiniko eo am-pelatananao. Hiova tokoa ve Tony araka ny vava ataony e? Sa vavan'ny te hahazo fotsiny? Fa hono ary Messin, fa maninona akia ity tarehin-dry ity toa ao e? Toa mangana be. Fa maninona io? Nianjera re ary Mario a! Misaina fa niady nga nareo sy Tony e? Misaina hoa! Mba avalio aho fa inona ary ity? Aa tsy izany re fa somary mifamaly kely re izay mivady a! Dia mivonoiny aho izao hitanao izao e! Izany ve? Dia tena vita mihitsy ve ny kasi-tanana ndry? Eny re ry Mario a! Aa! Tsy mba manaiky an'izao kosa aloha e! Ahoana mihitsy ny anabaviko no kasihan-tanana ohatr'izao? Dia ndry koa ve dia tsy mba nanohatra na niala ny vono izay nataony? Amin'ny fomba ahoana nanoherako azy e? Tsy maintsy miaritra satria tokantrano fiafiana. Humm. Mila mifampiresaka izay ry Misaina a. Humm. Aleo amin'izao fa aiza idiranao ny fiainan-tokantranonay e. Ka ianao ve izany dia ho avela ho fijaliana ohatr'izao foana e? Aleo mihitsy aloha izaho ao amiko ga. Resa-dehilahy ny ataonay ao fa tsy hoe miditra amin'ny fiainan-tokantranonareo aho akory. Ahoana ry se ry Tony a? Ah, valy marina. Mandrosoa e! Ie, dia handroso tokoa moa izany ko. Ao sady mazoto erany e! Mipetrapetraha, ka inona hono izato vaovao anao? Toa tonga tampoka tsy mampilazako. Aiza kosa ry valy dia hoe tonga tampoka fa zavatra trano mifanao ambony sy ambany ity ve dia tokony hifampilaza be zany e! Euh, tsy izany hoa ry valy fa tsy haiko hoe misy tsy milama ve aminareo sy Misaina ireto fa ohatran'ny mijaly izany ilay anabaviko a! Tena jereo izao ny tarehiny a, mangana be fa ahoana ry valy a? Fa mangana ahoana e? Dia mbola hatsafaina indray ve ry valy a? Dia sahy hiteny ve ianao fa tsy nikasi-tanana an'i Misaina? Ee, ka ny anabavinareo rangaha be moral be a! Neny valy koa zany tady ho be safara be. Azo idiranao rangaha ny fiainan-tokantranonay a! Zay nga miditra amin'ny nenareo? Tokantrano tsy ahaka. Aa, tsy dia hoe miditra amin'ny fiainan-tokantranonareo loatra ry valy fa ohatran'ny mba mampalahelo ahy ihany ilay anabaviko a! Tena vao firy volana ve izay no nahavitany ny fanambadianareo dia Zao sady mahazo an'le anabaviko. Fa angaha dia tsy mba mety mihitsy ny fifampiresahana tsotra e? Tsy maintsy miampy fikasihan-tanana? Mapme ahy nge ry Valy dia enao miseho be fananarana be nefa ny anabaviko koa ara kasihanareo tanana e! Samy marary aina izao ihany ko! An? Za ve mikasi-tanana an'i Tania? Manafosafo nga ry se ka ataoko aminy fa raha hoe ny hamono izany. Anontanio izy. Ssss aza mody miala bala rangah, efa tratrizao nareo mbola be famaliana ihany, za ndray mody omenareo moral avy eo. Aa afaka manontany azy mihitsy ianao ka! Tsy fombanay izany mikasi-tanana vehivavy izany e! Fa mba atsaharo ihany ilay fikasian-tanana ataonareo amin'i Misaina e! Fampitandremana farany omeko an'i se ity e! Aoka tsy hiverina intsony ny ohatr'izao. Zay fa lasa aho e! Tenin-dehilahy ny ahy iny e! Misaina! Avia ianao aty! Hay! Ary mba moramora re ry Tony fa aza dia sotosotomina ohatran'izao ah! Fa maninona moa ianao mibetadi-bolana any amin'ny anadahinao any? Manoatra noho ireny zazakely ireny rangahy nareo. Tsy mahay miafy ato an-tokantrano mihitsy fa izay miseho rehetra ato dia tantaraina any daholo e! Ka za ne tsy nitantara fa le tarehiko mangana no hitany dia zay no nahatonga azy niresaka taminao e! Tsy te hahalala an'izany na tarehy mangana na tarehy mivoto fa rehefa hoe tsy be tati-bolana dia tsy be tati-bolana sady zany aloha tatazo! Hay! Sady mbola mitarika ihany ve ianao? Aiza moa le anadahako no tsy tsy hiteny anao? Ndany e! Tantarao any aminy daholo indray, ho hitanao kely ny hanjo anao. Dia miteny tsara moa za zay, ary rehefa ho samy ho ratsy any a, dia ho tifiriko amin'ity basy ity ny momba anao. Tony, fa taiza no nanananao basy? Dia ho sahinao ve ny hitifitra amin'iny? Aa. Inona moa no idiranao amin'izay fananako basy ihany e? Zay fotsiny ny ahy zay. Mahaiza mipetraka raha tsy te ho tapitra ny aina. Tsy hainao mantsy fa za no jiolahy eto amin'ny tanàna? Tsy naharitra ny langolango sy ny dongodongo dia nanantona ery. Huh. Aa. Jiolahy? Dia nanambady jiolahy izany? Tsia. Ela be zany e! Zay aloha ny zava-misy fa aza be menomenona eo. Rariny kay ny anabavinao raha nandrara ny raharahantsika. Tsisy hanaiky ho vonoinao zany eto e! Ary miala ianao tany! Miala hoa! E e ho aiza? Averina ary! Petraha ianao! Mety anie mahery eo e! Ry lanitra ô! Tony, fa ahoana izao? Ary toa ambananao amin'ny basy ny zanako. Io, io ry mama a! Tady ho vonoiny aho, mama a! E! Akombony ny vava! Inona koa ny an'i Raneny e? Midira koa ra sa? Fa ahoana izao ry Tony a! A! Ary apetrao aloha iny basinao iny e! Tsy iza aho akory fa reninao, rafozanao, za mba ambananao basy? Nataonao inona tato ny zanako? Io ry mama a! Marina daholo kay fa jiolahy rain-dahiny io, sady za koa saika ho vonoiny, mpamono olona e! Mama a! Soa ihany ianao fa tonga. Ho avy indray raha be takala azy. Eto am-pelatanako ny ain'kala e! Ho aiza intsony? Ianao koa Raneny lasa ianao mivoaka any a! Sady mandondona vao miditra aty an-tranon'olona fa tsy avy dia aviavy avy any e! Tokantranon-janako ny ato e! Manina ny handondona ary nahenoko tabana tongatonga dia niditra e! Izay mihitsy ry mama a! Ary tsisy manaiky ho faty izany eto raha tsy tonga teo mantsy mama a! Efa razana aho izay! Iny ry mama tatazo ny basy a! Iny! Oay! Kay! Lasa ilay basy! Io ry mama raiso haingana a! Haingana ianao! Ha! Anà indray mipoleta izao! Nataonao inona ny zanako? Eto am-pelatanako indray ny ainao, zaza ihaizanao vava kely mihitsy. Sangisangy daholo ilay zavatra rehetra teo fa inona ary ity? Ary apetraho iny, milamina ramamany a! Tsy misy misangy aminao eto. Ny ain-janako no tediavinao alatsaka? Za no mandatsaky ny ainao androany ary tsy rarahako intsony na vinantoko ianao na inona. Mama a, aleo aloha miresaka, apetrao aloha iny basy iny, vadiko foana io na inona na inona ataony. Tsisy an'izany fa ny ahy rehefa vandana dia kary amiko e! Na vadin-dry io na inon-dry. Nanenenako ny nampanambady anao an'io. Izao vao fantatro daholo ny toetra ratsiny rehetra. Ahy io androany ary tsy hamelako raha tsy matiko eto e! Aiza dia eto amasoko mihitsy ny saika nanaperan'ny ain-janako. Isa. Roa. Any amin'ny varo-tsy mifody ny anjara toeranao. Eto indray aloha dia tsisy anay ko maty moramora. rafozana izany e! Inona re ny atao e? Telo! Ah! Maty aho! Nahay nitifitra kosa ko! Havany izany hozy izy mpilalao tsipy kanety be hehehehe! Andriamanitra ô! Tena zanako indray voatifitra! Nihosin-dra tanteraka! Misaina Tsy fananiny mama akia! Tsindrio mihitsy ny tifiriko teo e! Tsindrio ny kendreko e! Misaina Aa! Satria maty ny zanako dia tsy maintsy maty ny anaranao. Iny koa ny anao. Inona izany zavatra reko ao ambony ao izao e? Tsy feona basy ve izany? An! Sa ny sofiko no lalodalovana? Tena feona basy mihitsy ny reko teo ka! Aleo hoe hiakatra any aho. Andriamanitra ô! F'inona ireto fatana anankiroa mitsitra ireto e? Mihosin-drà tanteraka. Mama! Mama! F'inona re ny dikan'izao e? Toa tsy miteny ianao fa mihendrihendry eo fotsiny e! Mama, valio aho! Tania a! Tania a! Lozako akia! Lozako e! Izaho ihany no namono ny zanako. Izaho ihany koa no nitifitra an'io anadahinao io raha tianao ho fantatra. Tsy vitako akia! Za reny niteraka tsy mbola nampahory ny zanako tahaka izao. Tsy mbola nampijaly an'i Misaina izany aho teo amin'ny fiainako e. Azonao an-tsaina tsara ny fon-dreny. Ary mino aho fa tsy hanome tsiny ahy ianao. Ataoko ahoana ny hijery an-janako mijaly, ampahorian'ny devoly. Miala tsiny aminao aloha raha hiteny hoe devoly ny anadahinao e. Ahoana tsara hoe ry mama? Tsy maintsy niaro tena anaka ary tsy maninona izay fomba andraisanao ary Tania fa tsy maintsy niaro tena dia izao ny vokany. Voatifitro tamin'ny basy ny saina. Voatifitro ihany koa Tony. Lozako e! Namono olona roa aho, nandatsa-drà. Jereo re ity izy mihosin-drà tanteraka. Tania a! Mety ho polisy ianao. Raiso ny andraikitrao raha azonao atao e. Ary aiza ary Tania fa toa tsy misy olona mihitsy ato an-trano nefa ny varavarana ity tsy mihidy akory. Otri. Ary misy olona miresaka anie any ambony any izany e. Mety lasa niangatra any ngamba izy. Aleoko aloha za mba ho any ka. Odry, fa ahoana izao? Misaina ny anabaviko marina. Fa maninona io? Toa mihosin-drà be. Iza no namono an'io? Mama! Mama, fa manino misaina? Tania, fa nisy inona teto e? Toa tsisy miteny nareo mianaka fa za fotsiny jerenareo. Mama, valio aho za. Tania, valio aho. Mario, Mario a! Mifona aminao aho ry zanako a! Za no namono ny anabavinao e! Mifona aminao ty reninao e! Meloka mpamono olona. Mifona Mario a! Tsy fanahiniko Mario a! Mario. Maninona tsara ve ry mama? Ianao no namono an'i Misaina? Aa! Tsy mino an'izany aho e! Ianao ve dia hahavita hamono ny zanakao? Zanaka nateraky ny kibonao anie misy aina ry Mamy e! Sao dia mba tsy ao tsara aloha Mamy io e! Ahoana izany ry Tania? Marina ve izany zavatra lazain'i Mamy izany? Tania! Valio aho! Aoka fa azoko. Matoa ianao tsy miteny ohatran'io dia mazava be fa ianao izany namono an'ireo olona ireo. Dia izao ny lasan-dreniko nisolo vaika ny toeranao. Fa dia nahoana loatra ry Tania? Fa nga dia tsisy azo nifampiresahana mihitsy? Tsy manaiky an'izao aho a! Na vadiko aza ianao, tsy handefitra amin'izao mihitsy aho. Ny anabaviko ve no nafoy dia ahoana mihitsy? Maso solon'ny maso, aina solon'ny aina ry Tania a! Aiza, ho eto aty ity basy ity? Dia efa ataovy ny vavaka farany ry Tania a! Aina solon'ny aina. Namono ny anabaviko aho. Noho izany, tsy maintsy maty kokoa ianao androany. Mario a! Mario! Apetraonao iny basy iny e! Miangavy anao aho ry zanako a! Aoka izay ity fandatsahan-dran'olona ity. Ekeo ny fahamarinana e! Ny reninao no namono ny anabavinao e! Tsy nanao n'inon'inona izany Tania. Apetraho iny basy iny Mario tahian'Andriamanitra ianao a! Aa ao ianao ry mama! Sady inona koa ny arovanao an'io e? Vinantona io fa tsy zanakao e! Izy no namono an'ireo matoa izy tsy ahita teny na ary. Tania, mitenena ianao zanako a! Tania, mitenena ianao aho fa Tezitra be mihitsy anie Mario e! Fa maninona ianao no tsy miteny ny marina? Tania a! Mario a! Miangavy anao am-panadia aho, raha mbola raisinao ho reninao niteraka anao aho, apetraho iny basy iny e! Apetraho iny ry zanako a! Mario a! Tena mifona aho, apetraho iny basy iny e! Tsia ry mama a! Ary tsy maintsy mijinja izay nafafy ny tsirairay. Satria ianao efa tsy hiteny andry Tania dia veloma mandrakizay a! Ah! Maria. Andriamanitra ô! Mama! Toa ny reniko indray voatifitra. Dia mbola sahanao ihany koa nanosika an'i mama voatifitra teo dia ianao niala ah! Tsia re ry Mario ah! Tsy nanao niniana ny reninao aho e! Tsy izaho velively no nisintona azy teo fa izy mihitsy no nanakana ny bala tsy ho tonga aty amiko e! Andriamanitra ô! Fa inona daholo re izao e! Marina raha mba ho zakako, tsy zakako ka! Mario a! Dia vitanao ve? Vitanao? Humm! Ianao daholo no nahatonga an'izao ry Tania a! Tsia re ry Mario a! Mba tadidinao ve ny lasa e? Raha nikasa haka vady an'i Misaina anabavinao i Tony anadahiko dia Izaho mihitsy no nitsangana hisakana tsy hahatanteraka an'izany fanambadian'izy ireo izany. Ny antony dia nahoana? Fantatro tsara Tony e! Fantatro ny haratsiam-panahiny. Anadahiko anie Tony e! Dia mbola averiko ihany fa izany no antony nanakanako an'izy ireo tsy hivady, hisorohana an'izao zava-dratsy izao. Nefa. Ankehitriny dia izaho indray, afoitrao aty amiko indray hoe izaho no namono an'i Misaina anabavinao. Ka izao efa iaraha-mahita izao e! Io, maty Misaina. Ny anadahinao koa io tsy haiko. Iza no mahalala na namono tena io ngamba. Ny reniko koa ity maty. Ho aiza, ho aiza intsony aho? Ny anabaviko, ny reniko, navoako tao anatin'ny indray mipi-maso. Mama, mama, mifona ahy e, tsy fananiko e. Fananina koa nefa ianao solovaika any an-kalana e. Ohatr'izao mandeha tany aho io maty teo fa tsy ianao. Mario a! Mitonia aloha ianao e! Marina avokoa anie ireny nambaran'ny reninao ireny e! Izy no nitifitra ny misaina anabavinao. Izy koa no nitifitra an'i Tony anadahako. Tsy Tania velively no hahavita hamono olona. Mbola tsy fantatrao ihany ve ny toetran'ity vadinao ity hatramin'izao ry Mario a? Efa nitsotra marina taminao ange reninao teo hoe izy daholo no namono an'ireo olona anankiroa noteneninao ireo e! Ireo hitantsika mihosin-dra tanteraka ireo. Fa ianao no tsy nety nino. Ary dia za ihany no nitrikitrihanao. Dia izao izy indray koa maty. Vonoinao hatramin'ny reninao. Oviana moa ary Mario no hitanao nandainga? Ary matoa aho tsy niteny dia misy antony tsy nitenenako e! Misy antony. Mafy loatra amiko izao zavatra mitranga izao e! Fantatro anefa tsy diso koa ny reninao e! Saingy tsy nahita an'izay zavatra nitranga tato aho ka tsy azoko atao ny hitompo teny fantatra hoe izao na izao. Tsy hitan'ny masoko akory izay fifampitifirana nitranga teto. Aiza no hisy reny hahavita hitifitra ny zanany izany? Kanefa ianao tsy nino azy. Avy dia nandray an-tendrony saika hitifitra ahy. Dia ireny, reny, ny reninao indray no voatifitrao e! Ka naninona anefa ianao teo impiry nanontaniana tsy namaly mihitsy e? Naninona izao raha mba nazavaina tsara? Izao za, za no namono ny reniko. Tany namono olona anie ahy e! Sady ny reny niteraka ahy no vonoiko. Inona intsony ny amiko? Tsia, tsy vitako. Tsy zakan'ny saiko ny mieritreritra an'izany. Dia tena vitako ve? Ah ka! Tsy mendrika intsony koa ny ho velona e! Aleoko manaraka ny anabaviko sy ny reniko. Aleo handeha. Veloma ianao. Tsy re ry Mario a! Aza manao an'izao ianao e! Heloka eo anatrehan'Andriamanitra anie izany famonoan-tena izany e! Za vadinao mbola eto akaikinao, mbola eto hanohana anao. Ao ianao e! Tsy ao aminao ny toerana dia sahanao miteny an'izany. Izay fa veloma mandrakizay ianao e! Ah! Mario, Mario! Ny vadiko marina e! Mario a! Inona daholo ireto faty mihoson-drà ireto e? Iza no diso e? Iza no diso? An'iza ny fahadisoana e? Ahoana izao faty olona izao? Tony, Misaina, Mama, Mario. Faty anankiefatra no mihosin-drà tanteraka ato amin'ity trano ity. Tsy zakako ny mijery an'izao e. Andriamanitra ô, mamindrà fo amin'i Mario vadiko Ianao e! Mamindrà fo aminy. Ampio aho re Andriamanitra ô! Ampio aho. Fa ahoana ry Tania? Fa inona ny zavatra nitranga teto? Maty ny vadiko! Maty ny zanako! Zao re ry Dada. Alao tantaraiko anao e. Za reto mivalaketraka dia mivalaketraka amin'izao faty efatra sosona mivalapatra mihosin-drà tanteraka izao. Za rery dia za rery sisa. Fanampin'izay dia izay efa kamboty nefa izao dia nilaozan'ilay anadahiko kely. Dia Mario vadiko koa io maty e. Henjana ity manjo antsika mianaka ry dada. Hay ve anaka izany ny zavatra nitranga teto a? Namono tena izany Mario, ny vadiko, ny zanako anankiroa, maty daholo e! Very aho, very aho marina, maty tsy mba nialan'ny nenina akory. Maty tao anatin'ny indray mipi-maso izy telo mianaka. Eny e, manaiky izay zava-nitranga fotsiny sisa no anjarako. Satria olombelona alahatra ihany aho dia manaiky ny fandaharana e. Tena feno habibiana ny tany e! Ohatray nozahin'ny polisy fa tany izany iza no higadra? Za ve tsy nanao niniana nefa ahoana ireto faty eto anatrehako ireto? Tsy izaho no namono an'ireo e! Saingy tsy hino an'izany ny manam-pahefana. Eny e, vavolombelon'ny zavatra rehetra nitranga teto aho. Ary manenjika ahy ihany ny eritreritro e! Isan'ny meloka ve aho? Meloka satria Tsy ampy fanazavana, tsy ampy fampitana ny fahamarinana. Dada, mba ampio re hanambara e! Ampio ahy hitantara ny zava-misy marina e! Raha ho avy ny mpitandro ny filaminana. Ary maty tsy mba nialan'ny nenina akory. Maty tao anatin'ny indray mipi-maso izy telo mianaka. Eny e, manaiky izay zava-nitranga fotsiny sisa no anjarako. Satria olombelona alahatra ihany aho dia manaiky ny fandaharana e. Tena feno habibiana ny tany e! Ohatray nozahin'ny polisy fa tany izany iza no higadra? Za ve tsy nanao niniana nefa ahoana ireto faty eto anatrehako ireto? Tsy izaho no namono an'ireo e! Saingy tsy hino an'izany ny manam-pahefana. Eny e! Vavolombelon'ny zavatra rehetra nitranga teto aho. Ary manenjika ahy ihany ny eritreritro e! Isan'ny meloka ve aho? Meloka satria tsy ampy fanazavana, tsy ampy fampitana ny fahamarinana. Dada, mba ampio re hanambara e! Ampio ahy hitantara ny zava-misy marina e! Raha ho avy ny mpitandro ny filaminana. Natolotry ny Radio Vaovao Masoa anao ilay tantara nampitondraina ny lohateny hoe. Mihosin-dra tanteraka. Mihosin-dra tanteraka. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Rado Nasandratra no i Dada. Nirina Lalao Estera no Mama. Fitahiana Fehizoro no Mario. Fitiavana Ravatonena no Misaina. Fitiavana Rasoloarijao no Tony. Ary Miriam Malalaniavo no Tania.